Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 20 aprily 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 21 aprily 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina nefa entanina mandrakariva ny mpanjono sy ny eny amin'ny ranomasina rehetra eny mba ho mailo mandrakariva. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy, Anorana tandrifindrahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sy sasany. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia handidina ny 1,5 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sy sasany. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ny sy ny alina ary folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava indray dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny atsasa-metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifin-drahona ny eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be indrindra any amin'ny alina ary ho maina kosa any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja latsaky ny atsasa-metatra amin'ny ankapobeny. Ho tombanana hahatratra iray metatra kosa indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby.